Misaotra anao tsy misaraka amin'ny TV Plus Madagasikara miaraba toko lasy tompoko vavy nandimba vao avy hatrany. Androany ngiadona teny vato ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina miaraka amin'ireo delegasiona niaraka taminy rehefa avy namonjy ny fionana tamin'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana tetsy amin'ny nosy Seychelles. Miaraba tompoko, tsy nisy ny fehikevitra nivoaka nandritra ny fionana teo amin'ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina sy ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Nambarany Andry Rajoelina teo am-patongavany fa mbola isy afaka andro vitsy ny fionana manaraka eo amin'ny rotota andraisana fanapaha-kevitra momba ny famahanan'ny krizy eto Madagasikara. Nolazavain'ny filohan'ny tetezamita fa nifantoka tamin'ny fandraisana ny sosokevitra izy ireo fotsiny ihany ny fandraisana nataon'ny filoha afrikana tatsimo Jacob Zuma sy ny filoha seychellois James Michel Omaly. Mamitiana Andriambiolona sy Voajatsara ny fepotoana natao isy ny fivoriana tany Seychelles hoy ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina androany dia nipahatongavana teny amin'ny sirana mpiara-manidiny vato. Anisan'ny voarakitra tao anatin'ny fandaharam-potoanan'izy ireo ny fandraisan'ny filoha afrikana tatsimo Jacob Zuma sy ny filoha seychellois James Michel ny tenany sy ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Tsy nanome fanazavana mikasika ny fionan'izy roa tota amin'ny vatana kosa nefa ny filohan'ny tetezamita. Taorian'ny roa andro ny onana dia tsy nisy ny fehikevitra mivaingana ny raisina hoy ny fanazavana. Raha toa ka ny fizotra ny fivoriana tany no lazaina sofitinina aminareo dia ny fivoriana voalohany afaky maly dia tamin'ny roa sasany maraina vo vita. Ny fivoriana omaly dia natrehan'ny filoha ny afrikana tatsimo sy ny filoha avy ao Seychelles. Efa arriva vao tapitra io fivoriana io. Ny eno ny fomba fahitantsika, ny fomba fahitako an'izay hoe ahoana ny sinny fitoniana maharitra mba hahafahana mampindroso ny firenen'izay ny filoha miralahy. Ny eno ny filoha teo aloha koa izy ary rehefa vita izay fihinonana izay dia namitina ny fivoriana sy ny hevitry ny andany sy ny ankilany ny filoha miralahy, izany hoe ny filohan'ny afrikana tatsimo sy ny filoha avy ao Seychelles, dia nanapa-kevitra hoe efa tara loatra ity fivoriana ity fa tsy maintsy ho farana antsika. Raha fitinina izany dia tsy maintsy mbola hisy ny fionana atao afaka atoato afaka andro vitsivitsy raha ny tokony ho izy mba andraisan'ny sadaika an'izay fehipetra izay izay hoentiny eo anatrehan'ny fivorian'ny sadaika ihany koa hanapa-kevitra mikasika an'izay fanapaha-kevitra ho raisiny zareo izay. Namafisy ny Andry Rajoelina ihany koa fa entitra ny teo anivo ny sadaika ny laza fa tsy maintsy ampiatra ny sazy amin'ireo mampiseho sakana amin'ny famahana ny krizy eto Madagasikara. Tsy fotoana ny fampisehoana heritsony izao fa fotoana ny fampisehoana ny fahendreny. Ary ny sadaiky dia niteny hoe izay dia anasazy an'izay olona tsy mieritreritra afa tsy ny tombontsoa ny tenany na hitondra blocage amin'ny isiny ny fitoniana eto amin'ny firenena. Tsy nisy ny fanampanazavana nataony filohan'ny tetezamita mikasika ny mety ho andinindiny ny ady hevitra nisy teo aminy sy ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana tao Seychelles. Tsy nisy ihany koa ny fanambarany ny homety resaka hodiniana amin'ny fionana manaraka tsy maintsy tanterahina afaka andro vitsy ity. Androany vao namoaka ny fanambarana mikasika ny fionana teo amin'ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina sy Marc Ravalomanana ny sadaika sy ny seho. Tsy misy na dia andiny ray azy mikasika ny fionana mivantana sy mitokana tao Seychelles teo amin'ny filoha Andry Rajoelina sy ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Nambarany sadaika fotsiny fa endriky ny fivoarany famahanany krizy eto Madagasikara ny fanatanterahany ny fionana iny. Ny COI kosa dia nanamafy ny fisian'ny fionana manaraka eo amin'ny filoha rotonta ato anatin'ny andro vitsy. Fionana tsy maintsy tanterahana mialoha ny fionana tampo ny sadaika izay tanterahana ao Maputo Mozambika ny 7-18 aogositra ho avy izao. Tao anatin'ny filaminana sy ny fifanajana tanteraka ny nanatanterahana ny fionana teo amin'ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina sy ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana raha ity fanambarany ny sadaika ity. Samy ny haiky ny rotonta fa vokatry ny ezaky ny filoha rotonta amanany krizy no nahafahana nanatanteraka ny fionana tao Seychelles. Nandritra ny fionana dia nifanaiky ny rehetra fa tokony afara amin'ny fifanarahana ny fionana. Tsy nisy andiny mikasika ny fizotran'ny fionana na ny loha hevitra nodinihany ny filoha rotonta. Fa nanao fanambarana taorian'ny fionana ny filohan'ny tetezamita sy ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana ihany koa ny teo anivon'ny COI na ny komisiona ny ranomasimbe indianina androany.
No mafisin tifana barana iti ni fiona na mvanta na teo mni fluru tunt. Vorakshi tifana barana iti fa in fiona na to Seychellin nu voluanji. Na faana na piona mvanta na sum tukan. Ni fluan teteza mita Andra Zuela sin fluteo lu markara valmanan. Acham ni andoan ni krizi. Fiona na naitana ndingena lebe amin'ny famanana krizy eto Madagasikara. No mafisentifa fanambarana ny CEOI ny vokandroan'ny ity fa itoy amin'ny andro manaraka tsy hoelan'ny fiona ny eo amin'ny rotonta. Fiona na taterana mialoha ny fiona na tampon'ny Sadek ny 7 sy 8 Aogositra ao Maputo. Raha ity fanambarana ny CEOI ity hatrany dia isy ny fivoriana ireo mpamatsy vola iraisam-pirenena sy ireo mpandraharaha mampiasa vola mialoha ny faran'ny taona rehefa feno ny fepetra. Vorakitra ity fanambarana ity ihany koa fa tsy mitsahatra ny manohana ny fikaroana vahaolana eto Madagasikara ny CEOI ahafahana mametraka ny fandriam-pahalemana eto Madagasikara sy manerana ny ranomasimbe indianina. Ny fanakalohevitra maharitra tamin'ny filohan'ny teteza mita sy ny filoteo loha marika ravalomanina ihany koa tao Seychelles ny filohan'ny CEOI ny ministry ny raharaham-bahiny Seychellois Jean-Paul Adam ary ny sekretera jeneraly ny CEOI Jean-Claude de Lestra. Taratry ny fitiavatenan'ireo mpanao politika ny tsy mbola nahitana vaholana tamin'ny fionana teo amin'ny filohan'ny tetezamita Andrajoela sy ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana tamin'ny fionana omaly hoe ny fanehokevitra ireo olontsotra sendra mpanao gazety ny TV Plus androany. Vao mankendra i mampitarazoka ny krizy ny tsy nahitana maromaritra iraisana natao rinyity fionana ity ka ampitombo ny fahasahiranana sy ny aia efa misy amin'izao. Ny olona sasany dia nanome sosikevitra ny tadiavana vaaolana hafa akoatra ny fampionana azy ro mianaka ireo. Misy amin'ireo olontsotra sasany ihany koa etsy an-dany no manantena ny tsy maintsy isiny ny vaaolana mivoaka avy amin'ny fionana manaraka eo amin'ny Andrajoela sy Marika Ravalomanana io. Mamitiny Andrembolola sy Omega Ranevitsona. Ny fahitako azy aloha le izy mampalahelo ihany satria le mpanao politika zany tsy mijery ny tombontsoam-bahoaka maro anisa ary tsy mijery le fahoriam-bahoaka sy le problème sosialy amin'izao fotoana zany. Tsy toko fahitako azy aloha reo samby tsy manana volonté hamahan'le krizy fa tsy tokony na Sadeky zany any tsy tokony hanelanelana an'izy ireo satria Sadeky tsy tompony le fa tsy vahoakany Sadeky ange le mijaly sady tsy firenena Sadeky zao mitondra fahoriana zao atsirairahiny zany fa rozoroa zany tokony hana volonté hoe nohony amintsika no mampijaly an'le vahoaka 20 tapitrisa donc tokony amiko zany fanasaziany Sadeky zany tsy fidikana ny sazy ino moa sazy azo Sadeky atao sazy hoe tsy mahazo makativela anareo hoe tsy mahazo manao ohatra an'izao tsy sazy any zany ary tsy afaka manao sazy akoatra an'izay izy ka amiko zany izy roa tonta mihitsy zany tsy mendrika hitondra tsy mendrika ho malagasy zany izy le amiko aloha raha hoe tsisy vaaolana lava foana le izy dia nytsaratsara kokoa alao ny fifidianana ny rosoana zay zany ny anay vaaolana aingana dia politika dia hita mihitsy fa tsy milamina sady disy betsaka loatra le mpanao politika le miakatra foana amin'izao fotoana amin'izay fionanan-dzareo zay aloha dia tsy fantatra mihitsy ny tena fandehan'la izy amin'ny ara-politika azy satria efa eretantsika ta Madagasikara fa ohatran'izay foana zany la fety miady e dia tsy hitantsony zay lohan'ny zovodiny amin'ny toedravatra io raha ny tokony izy aloha tokony eva amin'ny fionanan-dzareo any fiheverako za manokana aloha dia mbola misalasala amin'ny adin'zareo politika ka amiko manokana izy ny vaaolana zany dia tsy maintsy misy ary ny olana dia tsy maintsy voava. Mbola mitohihatrany ny fanadiadiana atao mahakasika ny fikominana taona Andina Miaramila tetsy amin'ny tobo RFI vato ny alahady teo. Mpitandro ny filaminana iray nokaroina fatratra amin'izao. Toy ny raharaha fikomina teny amin'ny RFI vato izay ary dia karoiny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao ny sergent Rakotondrajery Jean Bruno teraka tamin'ny 7 raika amby 8 sy 7 zerivo izany hoe raika amby 30 taona teraka tao Salmanana Tanambao Tomasina zanaky Jean Paul sy Bernadette andia ny mpiara-mihira raika amby 2 sy 2 mirefy rametatra sy 20 betsimisaraka katolika ary mitondra ny laharana karapanondro 203 111 008 638 tamin'ny 8 taona 3 tao Amboidratrimo.
Sylvain Rabetsarona mpikambana ao amin'ny CST no sady mpikambana ao amin'ny antoko politika vy no vahiny ontina real sy rampitso anatin'ny fandarana l'invité du Zuma ary azonao atao ny mametraka fanontaniana amin'ny vahiny amin'ny alalan'ny mailaka invité du Zuma @gmail.com izay misoratra eo ambanin'ny vata fahitalavitra. Efa nalefa entsiafandro any maraina ireo polisy eo amin'ny jira dimilavo roiroy tamin'ny rara na faty mpandraharaha iray teny ankasina 67 hektara ny volana mea lasa teo hoy ny talia jeneraly ny polisy pirenena. Efa niaiky ny fahadisoany ireo mpikambina ao amin'ny jira tsy nindray hevitra tamin'ny fitsarana amin'ny andefasana vonjimainky ireo polisy namany teny amin'ny fonjany tsiafany talata ariva na izany aza nefa dia mbola mitohy ny fampiatoana ny jira amin'ny andraikiny mandra-pisiny ny fandaminana vaovao ao amin'ny fitantanana io sampana io mbola ny USI na ny unité spéciale d'intervention ao amin'ny polisy aloha no mandray ny asany jira amin'izao no mamfisy ny talia jeneraly ny polisy pirenena fa mitovy ny fiofanana noraisiny ireo sampana Rouirou, Anjararsou, si Joël Hanzatarville. Ny toetra amin'ny alina teo ny fandresen-dahatra ireo polisy mivondrona ao amin'ny jira mba hilamina sy anaiky ny fanapaha-kevitry ny fitsarana mikasika ireo namany sy voaroiroy tamin'ny raharana fatim-pandraharaha iray teny ankasina 7 hektara hoy ny talia jeneraly ny polisy pirenena. Taorian'ny ady hevitra dia niaiky ny fahadisoana ireo mpikambana ao amin'ny jira tokony tany amin'ny rora sasany maraina tany. Efa natolotra ny BCC miandraikitra azy ireo ihany koa ireo jira dimy voakasiky ny raharana fatim-pandraharaha teny ankasiny io. Nalefa vonjimaika entsefaraka ny baikon'ny fitsarana nivoaka ny talata lasa teo izy dimilahy ireo androany maraina raha nitatitra avy amin'ny polisy pirenena ihany. Na dia efa milamina aza ny olana eo amin'ny jira dia mbola mitoy ny fampiatoana amin'ny asany ity sampany eo anivon'ny polisy pirenena ity. Tsy maintsy isy ny fandaminana anatiny eo anivon'ny jira vao afaka miverina miasa ireo mpikambana hoy ny talia jeneraly ny polisy pirenena. Anaovana fanadihadiana ihany koa ireo nitarika io fanapaha-kevitry ny jira amoaka ireo namany teny amin'ny fitsarana nosy ny talata teo io ary mety efara amin'ny fandroahana azy eo anivon'ny jira izany. Hatramin'izao aloha dia ny USI na ny unité spéciale d'intervention no mandray an-tanana ny andraikitry ny jira. Efa nafindra any amin'io sampany io ihany koa ny finday sy ny fifandraisana rehetra ahafahana mahazo ny jira. Mitovy ihany ny fiofanana noraisin'ny jira sy ny USI hoy hatrany ny talia jeneraly ny polisy pirenena. Fokontany roa tao amin'ny kômina ambanivohitry Mahaly indray no tafian'ny dahalo misa 300 mirongo fitaovam-piadiana tamin'ny alahady lasa teo raha nitatitra avy amin'ny lehiben'ny faritra Androy. Nodoran'ireo andian-dahalo misa 300 ny trano fonenan'ny mponina tao amin'ny fokontany sy antanam-pirafy eo amin'ny kômina Mahaly ary lasan'izy ireo ny omby anarivony tao amin'ny fokontany. Lavitra ny kômina no misy ny fokontany ary mbola vitsy ny mponina ao an-toerana ka nanamora ny fangalaran'ny dahalo ireo omby tao an-toerana izany. Tsy maintsy nampiana anisan'ny mpitandro ny filaminana nanaraka ny dian'omby sy ny dahalo ahafahana mamerina ny omby amin'ny tompony raha ny fanazavany lehiben'ny faritra avy any amin'ny faritra anosy fanadiadiana nataon'ny Zorobarjaona eo amin'ny sarin'ny rivotra Andrianarijaona. Nirongatra indray ny asan-dahalo amin'ny faritra atsimon'ny nosy iny tato anatin'ny herinandro ankoatra ny fanafihana nahazo ny fokontany Benato ao amin'ny kômina Bekily ny talata maraina dia fokontany roa tao amin'ny kômina Mahaly indray nola sibatra ny alahady lasa teo. Mbola sarotra nefa ny milaza fa tariky remenabila no nanafika tao amin'ny kômina roa tao amin'ny kômina Mahaly faritra anosy hoy ny lehiben'ny faritra. Ankoatra ny tariky remenabila mantsy dia betsaka ny dahalo mpangalatr'omby any amin'ny faritra iny ary manana roatra amin'izao fotoana izao. Isan'ny fokontany vitsimponina ihany koa ireo voatafika ireo ka nanamora ny asa ratsin'ireo dahalo. Misy tokoa aloha zany ilay alatr'omby matetitetika amin'ny verimberina na taty aoriana n'ilay opération nataon'ny maramila reny zany fa saingy hoe ny ilaza hoe tariky remenabila izy na tsy tariky remenabila sarotra satria zah ohatra ny mahatsapa fa misy olona ihany manararoatra zany a n'ilay hoe mbola tsy hita remenabila dia mitony tena ho remenabila daholy a zay olona ataontsika hoe mangalatra omby any amin'ny faritsy iny. Omaly dia tsy maintsy natsoana miaramila avy any Toliara nanampy ny zandara ny an-toerana amin'ny fanarana ny dian-dahalo nambaran'ny lehiben'ny faritra fa farafaratsy ny averina amin'ny tompony ny ombony angalarana na dia tsy ho tratra aza ireo dahalo. Manano sarotra ihany koa no manenjika ireo dahalo noho izy ireo efa mahay ny kion-dalana rehetra ao amin'ny faritra anosy. Namafisin'ny lehiben'ny faritra fa tokony apetraka faran'izay aingana ny tompo miaramila isaky ny kômina ahafahana mampihena ny asan-dahalo any an-toerana. Mbola tamin'io alady io ihany koa dia omby 80 tao amin'ny tanàna ny Tsivory 50 km miala na kidona ao amin'ny distrikan'ny Ambosary Atsimo
no lasa ny malaso dimy amby roapolo omby ny PDS ao an-toerana avokoa ny ankamaroany ireo lasa raha ny nambara ny lehiben'ny faritra nosy any. Izahay matavisy mikasika andramena bila. C'est exactement cela, on le dénomme l'Afghanistan une zone d'indéanané. Nous n'y fangatani besin mar de avir nawarana et omni TV Plus Madagascar. Nella camis et nambropul tulai, amnissi viura al, mumba ni remena biles sini asanda al, anemni farta atim ninusi. Azat nunash aurini zo fampala lamba voizo no anarano ni fanadadin makasika ni remena bila sintatara ko azam saraka amin'ny TV Plus Madagascar. Lela ray mandidina ny 30 taona ny matso no ny fananana fanafotsy ara-dalana teny Amboipo ny herinandro lasa teo raha nitatitra nataony ny fikambanana miaro ny zon ny mpanjifa. Ny botsina ny lohan'ity lehilahy ity ora vitsy taoriany nanana ilay antibiotika efa lany daty io fanafody dinivodiny io saingy nosoloan'ireo mpivarotra tsy ara-dalàna ny daty teo ivelan'ny fonony hoiatrany ny fikambanana mpiarony zon'ny mpanjifa anatanteraka fanentanana ny mpanjifa amin'ny vokadratsy ateraky ny fividianana fanafody eny amin'ny mpivarotra tsy ara-dalàna ny fikambanana miaro ny zon'ny mpanjifa atoato anitra lalalarosoa sy Joel Ranjatarvilo. Dimembropolo isaky ny tapabolana ny fitarainana voarainy ny fikambanana miaro ny zon'ny mpanjifa mikasika ny vokadratsy ateraky ny fifidianana fanafody eny amin'ny toerana tsy natao amin'izany hoy ny mpitantana fikambanana iray. Ovain'ireo mpivarotra fanafody antsokosoka nefa ny daty eo amin'ny finosan'ny fanafody ary tsy manara-maso izany ny mpividy. Misy amin'ireo fanafody amidy eny amin'ny sisin-dalana aza no efa lasa vovoka ny ao anatiny. Akoatra ireo fitarainana mikasika ny olona narary vokatry ny fihinanana fanafody tsy ara-dalàna dia lehilahy iray indray no maty taorian'ny fihinanana fanafody izay novidiany teny Amboipo ny herinandro lasa teo. Ny tranga farany zany dia nisy fianakaviana tonga ny taraina satria nisy olona tao anatin'ny fianakaviana ny vidy fanafody teny amin'ny faritra zay tsy tokony hividianana azy. Rehefa nividian'izay izy ny fiantraikan'izay teo amin'ny fahasalaman'ilay olona dia nipotsina be ny lohany de maty izy voavetivety zany ka zany. Misy koa anankiray a lasa nisy aretina hafa indray nipoitra tamin'ilay olona dia le dokotera mihitsy no niteny tamin'ny fianakaviana hoe taiza nividiananareo an'ity fanafody ity dia hoe teo amin'ny toerana ohatran'izao. Ankoatra ny fataperany fetrandro azo ampiasaina ireo fanafody jifaina eny amin'ny sisin-dalana dia tsy manaraka ny fenitra tokony ho izy ihany koa ny fomba fitehirizana azy ireo ka vao maika mampivadika azy ho poziny. Raha ny tokony ho izy ohatra dia amin'ny hafanana latsaky ny 50 degre no ametrahana ny fanafody iray. Ny falafosan'ireo fanafody ho an'ny aretina mitaiza sy ny tosidra nefa no anisan'ny mahatonga ny olona mironany amin'ny fifidianana fanafody eny amin'ny tsiara-dalàna izay mora kokoa raha ny fanazavany ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa. Sosikevitra natolotra izy ireo ny fanamorana ny vidin'ny fanafody eny amin'ny farmasia sy ny ivotoerana mpitahiry fanafody. Nisy androan'ny fionany sampandraharamy sahana amin'ny fanafody sy ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa. Natao ampahafantarana ny fikambanana mpiaro ny zon'ny mpanjifa ireo loza teraka ny fihinanana fanafody izay vidiny amin'ny toeram-pivarotana tsy ara-dalàna io fionana androany io. Ireo fikambanana ireo indray atsoatsy no anentana ny mpanjifa tsy hividy fanafody afa-tsy eny amin'ny mpivarotra natokana ho amin'izany. Fa miteraka resabe amin'izao fotoana izao ny mikasika ny asa ataony gadra ivelan'ny fonja fomba nafahan'ny Jafara mpakankerin'ny karana nitsoaka tamin'ny fitanana amponja azy voalohany. Nambaran'ny tale jeneraly ny fandrarana ny fonja fahefanamafisina ny fanaraha-maso ireo gadra manao asa ivelan'ny fonja amin'izao fotoana izao isan'ny fepetra noraisina ny fidinana fotsiny any amin'ny toerana hiasan'ireo voafonja ijerena na miasa tokoa ilay voafonja na tsia. Tsy maintsy tonga any amin'ny fonja ihany koa ireo voafonja miasa any ivelany indray mandeha isan-kerinandro manao ny asa mpanatongavana na ny pointage. Ondrakotiny indrindra sy Iverasata. Alohan'ny amoahana voafonja iray anatanteraka asa ivelan'ny fonja dia misy ny fanadidiana lalina ataony manam-pahaizana manokana momba ilay voafonja hoy ny talay jeneraly ny fandraharana ny fonja. Adiadiana sy jerena avokoa ny toetra ny fitondratena ary ny toetsain'ilay voafonja. Misy ihany koa ny masotsivana toy ny fahafenonana antsasaky ny sazy tokony natao tany amponja. Misy avy eo ny komity manokana manivana ireo voafonja tokony anatanteraka izay asa ny ivelan'izay.
amin'izao fotoana izao anefa dia miteraka resabe ny momba ireo voafonja manao asa ivelan'ny fonja ireo. Anisan'izany ny mahakasika an'i Jafara, raindahany tamin'ny fakanan-keriny teratany karana, afaka nitsoaka teo ampanatanterahana asa ivelan'ny fonja tamin'ny fitanana mponjazo voalohany. Nozavain'ny talen jeneralin'ny fonja fa anisan'ny tompona andraikitra amin'ireny voafonja manatanteraka asa ivelan'ny fonja ireny ny mpampiasa azy. Amafisina ny fanaraha-maso an'ireny le olona voafonja miasa ny ivelan'ny fonja ireny izany. Ary manarak'izay, le olona mpampiasa azy anie ny responsable amin'ireny olona miasa ireny fa tsy ny mpanaraha-ny fonja intsony. Anefa na izany na tsy izany ary hita hoe indraindray le olona ohatrany tsy manaraha-maso akory an'le olona miasa any aminy dia voatery izany administration pénitentiaire amin'izao fotoana izao dia tena miditra tsehatra mihitsy amin'ny fanaraha-maso an'ireny olona ireny, ohatra hoe fijerenan'ireny olona ireny any amin'la toerana iasany na any amin'la olona misy azy izany, na hoe le pointage tsy maintsy hitanterahana isan-kerinandro izay atao eny amin'ny fonja. Izany izany dia anisan'ny tena hoe fanamafisana le fanaraha-maso an'ireo le olona voafonja ireny izany mba tsy zavatra hitrangan'iray na problema hafa mitrangan'iray izany mitrasitra an'ireny. Amin'ny ankapobeny, ankoatra ireo olona manam-pahefana ambony, dia ny hôpitaly, ny fitsarana ary ny asam-panjakana ny tena mampiasa ireo voafonja. Noho ny fandalovan'ireo fiara lehibe an'ny orinasa iray avy any Fenerivest amin'ny lalam-pirenena fahadimy sy ny loisany mahapotika tanteraka ny lalana mampitohy any Tomasina sy Full Point hoy ny lehiben'ny faritra Atsinanana. Mihoatra amin'ny lanja mifanaraka amin'ny zaka ny lalana mantsy, ireo fiara lehibe mpitondra arena kibontany ireo ka mamodika ny lalan'ny Full Point raha ny fanazavany lehibe ny faritra. Atreto nefa dia tsy mbola misy ny tedibolan'ny ministeran'ny asa vaventy amin'ny fanamboarana io lalana io hoy ny lehibe ny faritra. Isan'ny vahaolana nomen'ny lehibe ny faritra Atsinanana ny tokony ampisarahana ny satan'ireo lalana manamorona fitrandrahana arena kibontany amin'ny lalam-pirenena mba hisiny tedibola fanamboarana manokana azy ireny raha misy ny fahasimbana. Zorabarjona sy Rivrandrenarjona. Mihoatra avy roa eny amin'ny lanja ara-dalàna zaka ny lalam-pirenena ny entana hoentin'ireo fiarabe mpitatitra arena kibontany ao amin'ny lalan'ny Full Point sy Tomasina amin'izao fotoana izao raha nifanazavany ny lehiben'ny faritra Atsinanana Alain Mahavimbina. Raha tomantsika 30 taonina ihany no lanjan'ny fiara lehibe zaka ny lalana dia tafakatra hatrany amin'ny 60 taonina no arena kibontany entin'ny fiara lehibe iray avy any Fenerivest. Ny fototra tena avy lazaina fa simban'ny lalana amin'izao fotoana izao dia io fivezivezen'ny camion mavesatra izay antsoina amin'ny teny hoe hors norme reo. Ireo camion ireo a dia camion tsy voatokana andalo amin'io lalana io satria lalana io a techniquement dia voafetra ny avesarana tokony ho andalo aminy. La ohatra hoe lalana tokony tsy ahazaka mihoatra ny 30 tonnes na hoe 35 tonnes nefa camion misy mahazo hatrany amin'ny 50 tonnes no mandalo eo, zany hoe camion tsy tokony mandalo amin'ny lalana zany. Ankoatr'izay dia mbola misy ihany koa ireo orinasa tsy miankina no mitatitra fasika avy any Tomasina makany Full Point ka mahatonga ny fahasimbany lalam-pirenena fahadimy. Efa nisy ihany ny tetibola 2 miliara ariary avy amin'ny sehatra tsy miankina nanam-piainana io lalana io tamin'ny taondasa, saingy noho ireo antony ireo dia tsy maharitra ny fanamboarana. Vahaolana maharitra hoy ny lehiben'ny faritra ny fampisarana ny satan'ny lalana ampiasain'ireo mpitrandraka arena kibontany matetika sy ny lalam-pirenena. Io lalana io dia antsointsika hoe amin'ny teny vahiny hoe route nationale, ka raha route nationale ny tokony usage amin'izany dia ny mampiasa an'izany dia ny fivezivezeny ny filan'ny vahoaka amin'ny andavanandro fa tsy manao ny asa zay tokony tsy zakainy ohatra amin'nylazaiko amin'izany a ny fampiasan'ny société mitrandraka arena kibontany ny lalana io a ka ampiasana ny camion mavesatra izay tsy tokony zakany lalana. Ka amin'izao fotoana izao dia adiny roa sasany no hanaovana ny lalana 50 km mampitohy any Tomasina sy Full Point. Tsy tokony isy ny fanilika liana mpianatra toy ny tranga amin'izao fotoana izao ny amin'ny toeram-piofanana Enama io Raoldina Naivo androany.
tsy anjaramby anko ho izy ny misakana ny fampidirana ireo mpianatra misa enina amby dimampolo tafitra ao anatin'ny lisitra fanampiny tao amin'ny enam ny anjaran'ny bianco dia ny manaramaso ny kolokolo mety mitranga tao amin'ny fampidirana ireo mpianatra ireo nambarany ihany koa fa tsy tokony ireo mpianatra tafiditra tao ao anatin'ny lisitra voalohany no manakana ny fandraisana ireo mpianatra tao amin'ny lisitra fanampiny ao amin'ny sekoly ambony ondrakotinindrina sy ivrasata ilaina ny fampidirana mpiasam-panjakana maro ary izay a dia niady mihitsy tamin'ny fotoanandrony tena niady mihitsy hoe ampitomboy ny isangany fifaninanana ireny ka aminay a dia tsy tokony hisy olana mihitsy fampidirana ngo enina amin'ny dimampolo ireo tokony ho ampiana ireo ary manentana ministera rehetra izahay mba mpiditra UCD, ULD, UFA, emploi fonctionnaire assimilé, mba hampandroso ny firenena kasika an'ilay hoe resaka mpianko izay dia miangavy mihitsy amin'ny mpianko mba hanaramaso ny fifaninanana rehetra mba madio fa raha ohatra ka amin'ireo enina amin'ny dimampolo ireo ka misy hitany hoe tsamponaoty a dia izay ny tokony ho atao ka raha ohatra hita izany ataovy mangarahary io a dia soloana olo-kafa ka ny fahendrena voalohany amin'ny mpianatra dia ny mianatra manatanteraka ny adidiny efa tararoa volana amin'ny fandaharam-pianarana amin'izao fotoana izao ireo mpianatra misa enina amin'ny dimampolo tafiditra ao amin'ny lisitra fanampin'ireo ny dimampolo isanjato n'ireo voafonja dia tratra ny faharerahana ara-tsaina sy fahasarotana eo amin'ny fifandraisana avokoa raha ny antotanisan'ny handicap international anisan'ny tena mahatonga iotranga io ny faharatsiana sy ny tsy fahatomombanany fotodrafitrasa sy ny fandraisana tanana ny voafonja amin'ny akapobeny akoatra izany dia mihoatra hatrany amin'ny sivifolo isanjato raha oharina amin'ny tokony zakany fonja ny isan'ireo voafonja amin'izao fotoana izao ondrakotinyriana ivrasata mahatratra enina amin'ny sivifolo sy fitonjato valo arivo siray alina ny isan'ny voafonja ao amin'ny fonja ray raha toka sivy amin'ny sivifolo amin'nyzato siray alina ny tokony ho zakan'ny fonja hoy ny antotanisa voaray mihoatra hatrany amin'ny sivifolo isanjato raha hoarina amin'ny tokony izy araka izany ny isan'ny voafonja eto amintsika akoatra ny faharatsiana sy ny tsifisin'ny tedibola ao amin'ny fonja nefa dia mbola manano sarotra ihany koa ny fandraisana tanana ny voafonja toyny eo amin'ny resaka sakafo sy ny fahasalamana nanapa-kevitra ny ara-iasa amin'ny fandrarahana fonja araka izany ny handicap international amin'ny fandraisana tanana ireo voafonja manomboka amin'ny fiainana ao anatin'ny fonja ka hatramin'ny fivoahan'ny fonja nambarany taleny fandraisana tanina ireo voafonja fa adidi ny fianakaviana na ny fiarahamonina misy ireo voafonja no mamerina manamora ny fiverenana indray eo anivony izay fiarahamonina izay efa tao amin'ny fanomanana andreo olondreo a iverenany fiarahamonina mba olombanina rehefa mivoaka ny fonja mba olona miova mifandraony a rehefa mivoaka ny fonja ka narotinay andefasana hafatra ireny fiarahamonina zany zao fotoana zao hoe rehefa mivoaka ny fonja ny olona voafonja mba anjereo ihany sao mba olona mety efa azotokisana fa be dehibe nefa miova amin'izany olo zany a kanefa rehefa tonda tonga any amin'ny fiarahamonina tsisy mandray na hatrany ankonana ary manda azy ny fiarahamonina ny asako lasa voatery mamerina heloka izy ireny a dia miteraka fokotahana betsaka kokoa eto alefa ny fiarahamonina mahatratra roa amby valopolo ny fonja eto madagasikara ary fonja lehibe ny dimy ambe efapolo amin'ireo hatramin'ny taona dimy ambe folo amin'ireo arivo dia izanany ametraka mpandray an-tanana voafonja roa farafahakeliny any amin'ireo fonja manerana ny nosy ireo ny sokatra nanomboka androany tolotra vaovaon'ny orange madagasikara dia ny orange mane transfert international tolotra ahafahana mandefa sy mandray vola avy any ivelany mora kokoa ny saran'ny fandefasana vola sy fandraisana vola amin'nyity tolotra iraisam-pirenena ho an'ny mpanjifa orange ity ho ny tompony andraikitry ny orange hatramin'ny faran'ny taona roambin'ny folo sy roa arivo dia ho maimaim-poana tanteraka ary tsy sarany ny fandefasana vola avy any ivelany any ivelany ihany koa ao amin'ny orange mane transfert international Zorabarjona sy Rivo-Andrenarjona roa taona taty aoriana tolotra orange monnaie dia misokatra amin'ny sehatra iraisam-pirenena izany tolotra izany tolotra vaovao ho an'ny mpanjifa orange dia ny orange monnaie transfert international aly afahana mandefa na mandray vola avy any ivelany ireo firenena rehetra misy ny tambazotra orange dia afaka mandefa vola amin'ny alalan'ny orange monnaie transfert international manomboka izao hoy ny tompony andraikitry ny orange madagasikara hatramin'ny iraika amin'ny telopolo desambra roa amby folo amroa arivo dia maimaim-poana ny fandefasana vola amin'ny alalan'ny orange monnaie transfert international miala avy any la vola miditra amin'ny site internet mampiditra carte bancaire la mpandefa vola la avantsika mpandefa vola dia
tonga mivantana eo amin'ny telefonintsika ao anatin'ny compte Orange Money antsika. Izay zany no zava-baovao entina iaty. Dia kehitriny tsy manao an'izay intsony isika fa tonga dia efa ao an-trano dia mahita hoe ay tonga ilay vola. Zéro euro zany, zany hoe tena maimaipoana mihitsy n'ilay izy izay ilay promotion hatramin'ny farantaona raika amin'ny 30 desambra. Manomboka amin'ny voalohany volana janoary 2022 dia 10 euro ny sarany fandefasam-bola amin'ny Orange Money Transfert International ary miaina hatrany amin'ny 7 isanjato ny sarany fandraisam-bola amin'ity tolotra vaovao ny Orange ity. Sarany mora indrindra raha oharina amin'ny tolotra amin'ny seham-pifandraisana hafa. Dia ny amin'ny sarany izany dia araka ny efa voalaza tao milatsaka be hatramin'ny 75% moins cher oharina amin'ireo fomba fanao ankehitrin'ireo 5 euro izany ny frais d'envoi. Ankoatra ny fandraisana mivantana ny vola avy amin'ny Orange Money Transfert International eny amin'ny Telma Shop sy eny amin'ny Poste dia azo hividianana entana amin'ireo toeram-pivarotana misy 500 arivo manerana nosy ihany koa ny Orange Money Transfert International. Avaka valoandro no ankalazana ny fahafolotaona ny fandarana l'invité du Zuma mitondra ny andinindininy momba izay fety izay iontiana rialy sy aorianan'izay kosa dia rahantsika ny santionany tamin'ireo efa novahita ao anatin'izay fandarana l'invité du Zuma izay. 2 août 2012. À l'occasion du 10e anniversaire de l'invité du Zuma, le président, directeur général et toute l'équipe de la TV Plus Madagascar présente Madagascar, 10 ans de crise. Film documentaire retraçant les événements politiques marquants de ces 10 dernières années, suivi d'un débat Tafasir Malagas animé par Untina Real. Le vendredi 3 août 2012, à partir de 19h sur TV Plus Madagascar et Radio Plus 100.2 FM. Efa antomotra ny fotoana ifanomezantsika amin'ny 3 volana aogositra ho avy izao fotoana izay ankalazantsika ny 50 ny fandarana l'invité du Zuma ka apatsehivina matetika ihany ny fanazavana vitsivitsy mba hahafahantsika mametraka ny fandaminana matotra amin'ny Zuma 3 volana aogositra io. Apatsehivina antsika ihany izany fa manomboka amin'ny 7 ariva ny fampitana mivantana ny fankalazana amin'ny Zuma 3 volana aogositra io ka na isika izay nividy ny tapakila ahafahana miditra amin'izany fankalazana izany, izany hoe tsika izay tonga mivantana aty amin'ny Villa Amphi TV Plus Madagasikara Ivanjamboitso na isika izay manaraka ny lanonana ny tokantrano dia azadino fa manomboka amin'io amin'ny 7 io no anarahantsika ny horonantsary 2002-2012 Madagasikara 10 ans de crise. Dia ao anatin'izay no anarahantsika ny mety ho ao ambadika izay krizy anankiroa ny ainantsika teto amin'ny firenena tato anatin'izay 10 izay ary mbola tsy voava io krizy io hatramin'izao. Tsika mantsy ny mahazatra antsika mijery foana la lafiny atia ivelan'la mahazatra antsika dia niady tsika eto Madagasikara fa ho aseho antsika ao anatin'ny horonantsara io hoe misy zavatra ambadika izay tsy voafehantsika Malagasy ao anatin'izany krizy izay nandalovan'ny firenena indrome taona tato anatin'ny 10 izay. Aorianan'izay horonantsara izay manomboka amin'ny 7 sasany ny ady hevitra. Efa misy ny olona nasaina manokana vahiny no tsongaina manokana amin'izany ady hevitra izany tsy vahiny iray toy ny mahazatra no asaintsika amin'ny fandarana l'invité du Zuma manokana io fa vahiny anankitelo no nantsontsika avy amin'ny ankolafikery samihafa samy anio ny heviny. Amin'ny tapany faharoan'ny ady hevitra amin'izay dia isika izay tonga mivantana aty amin'ny lanonana no andray anjara amin'ny ady hevitra ka fanamariana ny apetraka eo mazava ho azy tsy isika 300 tonga nasaina amin'izany lanonana fankalazana amin'ny 50 izany avokoa akory no afaka andray anjara fitenenana fa isy ny fandaminana apetraka ao anatin'izay dia isy ny solotena amintsika afaka ametraka fanontaniana sy anio ny heviny ao anatin'izany ady hevitra izay. Apetrako mazava izay satria misy ny miantso aty amin'ny TV Plus dia mieritreritra tsika rehetra izay miantso hoe anana anjara fitenenana ngamba tsy ho tapitra mihitsy amin'ny
ny alinina ny adevitra aza dino mantsy fa manomboka amin'ny folora alina amin'izay tsika raha manomboka amin'ny fitorany adevitra amin'ny folora alina tsika no manomboka ny fankalazana izay mahazatra tsika amin'ny tsingeritaona toy izao apatsehivoka ihany a fa ny tapakila izay novidintsika na mbola ovidintsika dia efa tafiditra ao anatin'izay ny sakafo a sy ny zava-pisotro rehetra isika izay miantso aty amin'ny TV Plus manomboka izao dia afaka manontany aty amin'ny TV Plus Madagasikara ny sakafo na ny menu amin'izany lanonana fankalazana ny fahafolo taona ny fandarana l'invité du Zoma izany efa afaka jerentsika ihany koa ny table izany hoe ny plan-n'ny latabatra amin'io a ahafahanao misafidy hoe tia ny latabatra tiako hipetrahana tia ny latabatra tiako hipetrahana mila miazakazaka tsika satria efa vitsy dia vitsy sisa ny toerana amin'izany a ka denin'izao dia miazakazaka mividy ny tapakily sika dia mijery an'izay plan de table izay ampatsehivoko hatrany izany a amin'ny Zoma fa telo ny volana aogositra manomboka amin'ny fitora ariva no fotoanantsika ety amin'ny villa Amphi Ivanja Ambohitsoa amin'ny fankalazana ny fahafolo taona ny fandarana l'invité du Zoma lanonana izay ampitaina mivantana amin'ny TV Plus Madagasikara sy ny Radio Plus 100.2 FM dia aza dino ihany koa manaraka an'ireo sary rehetra izay a nanasana ahitana ny vahiny nasaina tato anatin'ny fandarana l'invité du Zoma tato anatin'izay folo taona izay 2 août 2012 vahintsika amin'ity Zoma ariva androany ity ny commande ambony ny gendarmerie pirenena ny général de division samby evy ny findrama elson miarabanao tompoko miaraba madame onitiny ary dia misaotra anao nanaiky ho vahiny ny TV Plus atao anatin'ny fandarana l'invité du Zoma androany amin'ity Zoma androany ity dia vahintsika atao anatin'ny fandaharana ramatofo bakolalao ramanandray be ranay voarivony izay filohan'ny filan-kevitra ambony momba ny ady atao amin'ny kolikoly na ny conseil supérieur de la lutte contre la corruption miarabanao tompoko ary misaotra anao nanaiky ho vahin'ny fandaharana milabanao olotiana realy ary miarabany mpijery ny vahintsika androany efa nambara tamin'ny fampalalam-baovao teo dia andriamatoa raha stefano elize izay filohan'ny CSS na ny syndicat ny mpampianatra mpikaroka eny amin'ny ambaratonga ambony eto amin'ny faritanina Antananarivo miarabanao tompoko ary misaotra anao nanaiky ho vahin'ny fandaharana miarabanao ramatoa kely onitiana realy izay mampiatrano eto ary miaraba koa ny mpijery ny fandarana eto amin'ny TV Plus rehefa miresaka hoe fialatsasatra avy ny alasasatra tonga amin'ny volana septambra dia niresaka fianarana no resahana voalohany indrindra miditra ny mpianatra manomboka indray ny taom-pianarana efatra ambyroa arivo sy dimy ambyroa arivo ary izay indrindra no ny safidianana ny ho vahintsika amin'ity Zoma alina voalohany amin'n'ity volana septambra itya dia tompona andraikitra amina sekoly ray a eto amin'ny eto andrenivohitra eto Antananarivo ramatoa Saoby Mampionina Ramahafalosoa izay tale jeneraly ny sekoly le petitny miarabanao tompoko ary misaotra anao nanaiky ho vahin'ny fandarana voalohany indrindra faly miarabany madame onitiana izay tompona andraikitra voalohany amin'ity fandaharana l'invité du Zoma tia dia faly miarabany mpiaramiasa rehetra koa atao amin'ny TV Plus efa nambara teo ihany koa ny vahintsika androany dia ry zareo avao amin'ny sampandraharaha misahana ny fananantany eo a ny filohan'ny inspecteur syndicat des inspecteurs des domaines et de la propriété foncière andriamatoa Rakotson Jean Baptiste miarabanao tompoko ary misaotra anao nanaiky ho vahin'ny fandarana miarabany onitiana sy ny ekipany TV Plus a ary miaraba ihany koa ireo mpanaraka ny vaovaosika amin'izao fotoana izao araka ny fantatsiaka amin'ny alatsinainy izao no hiatrika ny fanadinana CEPE a ny mpianatra eo amin'ny klasy fahafito io moa mbola horesantsika eo ny amin'izay T5 tamin'ny andro taloha dia izao klasy septième dia izay indrindra ny anasantsika mpampianatra mpanabe sady mpanoratra andriamatoa Maxime Ratoejanahary miarabanao tompoko ary misaotra anao nanaiky ho vahin'ny fandarana
miarabanao ontina realy ary valiko miarabany tapaka sy namana mpanaraka ny ty fandarany ity. Vahintsika androany mbola hijanona eo amin'ny resaka politika sika, vahintsika androany Ramatoa Beatrice Ravilolonarsoa, izay ny tena afantarana azy dia ben'ny tanàna ny Andoharano Fotsy teo aloha, dia mpikambana ao anatin'ny Collège National any Antokoarema, ary amin'izao fotoana ao anatin'ny tonifo ibe an'ny FVF na ny hoe fihavanana vao fifidianana. Miarabanao tompoko ary misaotra anao nanaiko vahiny fandarana. Miaraba ihany koa ny Ramatoa Ontina sy ny mpiara-miasa rehetra eto amin'ny TV Plus, ary miaraba ihany koa ny mpijery rehetra, dia misaotra ny fandraisana anay. Ka vahintsika amin'izany Andriamatoa Rakotonarivo Eri Erika, izay ny tena afantarana anao, ahitananao matetika tato atr'izay amin'ny fahitalavitra, dia matale jeneraly ny kozina ny komity mpikarakara ny lalao an'ny nosy, na amin'ny teny vahiny moa comité d'organisation ny jeu des îles. Fa eo ihany koa nefany tsara ho fantatra ihany koa, satria ho resantsika tao anatin'ny fandarana, eo ny matale jeneraly ny ministera ny fanatanjahantena anao. Dia misaotra anao be dia be nanaiky ho vahiny ny fandarana l'invité du Zoom. Misaotra betsaka ary miaraba anao no Ontina Realy, miaraba ireo mpijery ny TV Plus, ny tenako sy ny ekipa Koji. Vahintsika androany ianao an'izay fanadiadiana ara-politika izay, ny professeur Maxime Rafrançois, izay fantatra indrindrindrindra mateolojianina azy, na mpianatra nandritra ny taona maro, nandritra ny 5 taona teo anivon'ny faculté de théologie, ary ankoatran'izay ihany koa izy socio-économiste mampianatra ny anthropologie sociale eo anivon'ny département civilisation eny amin'ny faculté de lettres et sciences humaines. Ankoatran'izay ihany koa mampianatra teny anivon'ny Institut Catholique sy teny anivona sampana fampianarana ambony maro hafa. Miarabanao tompoko ary misaotra anao nanaiky ho vahiny fandarana l'invité du Zoom. Dia miarabanao koa Ontina Realy, ary miaraba ny mpijery ny invité du Zoom eto amin'ny TV Plus. Fa ny amin'ny androany dia vahintsika, satria isan'ny mahakasika ny resaka fifamoivoizana sy ny fitaterana ihany koa, dia ny UCTS, ny filohan'ny UCTS na amin'ny teny vahiny hoe Union des Coopératives de Transport Suburbain, na fikambana ny kooperativa mpitaterana misahana ny fitaterana manodidina ny renivohitra. Izay ngamba ny andikantsika azy Andriamatoa Rajoelson Rado. Miarabanao tompoko ary misaotra anao nanaiky ho vahiny fandarana l'invité du Zoom. Ya, miarabanao dia miaraba ihany koa ny mpanatrika ny l'invité du Zoom amin'izao takarivo izao. 2 août 2012. À l'occasion du 10e anniversaire de l'invité du Zuma, le président directeur général et toute l'équipe de la TV Plus Madagascar présente Madagascar, 10 ans de crise. Film documentaire retraçant les événements politiques marquants de ces 10 dernières années, suivi d'un débat Tafasir Malagas animé par Ontina Realy. Le vendredi 3 août 2012, à partir de 19h sur TV Plus Madagascar et Radio Plus 100.2 FM. À partir de 22h, mettez-vous aux couleurs de l'invité du Zuma. Kourana Zumatak arrive avec Jerry Marcos. Yeah, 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 yeah. Je ne t'oublierai jamais. Zuma Nostalgie avec Sanda Music. Animation Gottlieb. Kourana Zumatak arrive. Ce soir, c'est vous les invités du Zuma. Événement en direct sur TV Plus Madagascar et Radio Plus 100.2 FM. Invitation en vente à la TV Plus Madagascar, Ivan Zambouitsou, ou contactez le 22 676 73 ou 22 387 92. Mankasitraka nanao nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Veloma tompoko. Veloma tompoko.